Ary koa ny gitara. Toy izany koa ny feo. Ka aoka isika samy hihaino tsara fa izy ity tsy angano na tantara fa mikasika fiainantsika eto Madagasikara. Misy eritreritra miainga, miainga avy eny Ambohikobaka, avy hatrany dia misavo an-danitra, mandinika avy eny ambony eny, io ilay eritreritra ambony latabatra. Mahay mandresy lahatra amin'ny kobaka am-bava. Toa lavitra be ny any Ambalambahoaka raha henoina avy eny Ambohikobaka. Toa lavitra be koa ny any Ambohikobaka raha tazanina avy eny Ambalambahoaka. Tsy mahatazan-davitra ny any Ambalambahoaka. Tsy mbola afaka mitsinjo ny vody andro merika. Tsy tazana mihitsy ny any Ambalambahoaka. Fa varimbarian'ny lavitra ny eny Ambohikobaka, ny eny Ambohikobaka. Variana mivarotra ronono an-tavy. Ny any Ambalambahoaka sahirana mitady ny hanina hohanina anio. Manaraka tsara ve? Manaraka tsara ve nareo a? Raha manaraka tsara nareo, tohizantsika ny tantara. Misy eritreritra miainga, miainga avy eny an-dohasaha. Avy hatrany dia misy andraka manenika ny ambanivohitra any tsy eritreritra, eritreritra tantsaha maniry amin'ny tany mahazo fakany avy hatrany. Vao mangina be ny any an-dohasaha, raha henona avy eny Ambohikobaka. Aza ny lohasaha mangina anefa no jerena, fa Ambohikobaka ao an-tampon'ny loha ao. Tsy heno mihitsy ny avy any an-dohasaha, avo feo loatra mantsy ny eny Ambohikobaka. Nankaiza tokoa re ny feon'ny tantsaha? Noho ireo mpisolo vava no mbola tompon'ny laka eny Ambohikobaka mifaninana varotra kobaka mafana ny any Ambalambahoaka sahirana mamadika bainga hivelomana. Manaraka tsara ve? Manaraka tsara ve nareo a? Raha manaraka tsara ianareo, tohizantsika ny tantara. Lay nosy zay mamintsika, tsy manan-jaly izy ity, hiara-mahita. Lay nosy fonenantsika, mbola maro olana izy ity, tsy vavantsika. Ireo zay nitondra hatramin'izay, mihevitra fa azy ireo irery ny tany. Mahay politika, mampandry adrisa, ilaina ho ny hampiatrena raha hitondra firenena. Madagasikara nefa. Tsy azon'ny zalahy irery ihany an! Madagasikara nefa antsika ihany koa ka raiso ny andraikitsika. Any an-drenivohitra misy ny fahaizana. Zay tompon'ny. fahaizana hono mifehy ny tany a. Any an-drenivohitra no misy ny vola, zay manam-bola hono mitondra ny tany a. Any an-dohasaha ny fananana olona, zay manam-panahy dia miasa amin'ny tany, mamokatra vary ho antsika Malagasy. Soa fa mbola misy fahendrena eto amin'ny firenena. Zovy amintsika nefa mahalala ny Ramalagasy a. Zovy amintsika nefa mahay ny soatoavina Malagasy a. Mahay mihaino ny avy any an-dohasaha.